zavatra kosa e! Oay, hay moa ndry tany! Fa dia davin-dry ho aiza indray aho? Efa ela be ny torintsika fa ndry mbola manao inona? Fa lasa aiza izany maman? Efa lasa izy e! Fa mitery an-dry aho a! Efa kely sisa. Matsiro ny sakafo maraina? Tsara rehefa miverina amin'ny laoniny he! Anay a! Efa reto ny akanjon'lah a! Ianay! Fa misy inona? Ha? Hoany fa manana ity ndry. Nanamboatra ny akanjon'lah. Eh sipan'lah taloha zany manamboatra ny akanjon'lah vao maraina. Dia mbola mandainga ihany? Fa za ve zany aminareo vendrana mihitsy satria hoe za avy any ambanivohitra dia hoe vendrana. Nandrana. Leo be za. Tena hoe leo be. Tena leo anao aho. Ndry ngamba izany fa raha za kay aza le mampime ianao tonga dia andeha ahitsiko any amin'ny DG any. Fa akaiky amin'ny DG moa nareo. Vakina fotsiny angaha akia. Fa rehefa tonga aty DG dia aleo moa ndry miditra aloha fa za mbola tsy mahalala akia. Sady izy koa tonga dia hoe hanomana ny akanjon'i Monsieur kely. Dia noeritreretiko izany dia hoe hifamerina izany ry zareo. Ha! Hay kay sipan'i Monsieur kely ny tao an-douche. Dia inona izany no hataontsika? Ataontsika? Ianao no nanomboka azy ko tsika tsika. Dia ahoana? Iza izany mba namana ato? Be da be ry zareo a! Sady amin'le manao be. Hum? Manao be? Akohako e! Nihetsika ndry ry Alisoa. Ha! Fa hay ve le Hasina manambola be ohatr'izao e? Kilalao efa hain-dry tsara mihitsy io. Razanakoto aza babo amin-dry nandritry ny firy taonako. Vao may ty maivan-doha mitovy amin'ny akoho ty. Dia ahoana na possible an'izany hoe le nohanina sy le mbola tiana miaraka tao aminà? Za aloha ity mba manontany tena mihitsy ny amin'izany e! Lisany ve tsy miaraka e? Za koa ary lesy mba manontany tena ka. Fa raha zao zavatra zao no mitohy dia ilay momba ny fiainana koa tsy ny tanjona ho an'ny. Mankany izany tsika mi-commande dia miara-miverina amintsika izy avy eo mi-livrer. Tena hita mihitsy ity hoe dada miando marina. Ataovy ze azahoan-dry ny fony dadanareo. Ny fony? Ie. Za ry maman tsy miditra amin'izany plan plan maman zany intsony e! Fa efa ok izay. Koa tena zany dada, atao ohatran'ny le fataony anay amin'ny sipa ireny zany. Za ve ki tonga ao an-tranony dia tonga ao le sipany taloha iny. Koto io zany dadanareo an! Dia ataovy izay hitiavany antsika mba hialantsika amin'izao fahoriana fahoriana mahazo antsika izao. Fa angaha moa tsy hoe efa mpinamana efa hatramin'ny mbola kely zareo dia dia mety hoe mamangy anazy fotsiny izany izy. Mamangy ahoana? Aiza misy olona mamangy dia tonga any amin'ny efitranon'ilay olona mihitsy no manokatra ny armoire-ny dia manamboatra ny akanjony. Dia nihodina nankany indray izany ny fiarakodia e? Tsika tsy mandeha any Kodahotsy izany a! Any amin'izay mamokatra ihany! Tsy manangan-dry izany ery etsy a! Izay mihitsy moa! Merci akia! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany za no love Love baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Mama, hanapaka ny lalan-drako mihitsy ity nareo. Ny azy izany nefa tsy hitako mihitsy izay hanaovana azy ko. Ka inona izany ataonao eto amin'ny maizina eto kay? Miandry an'i Anay ako. Miandry an'i Anay? Ie, mbola tsy mody foana anie izy hatramin'izao e! Mety mbola lasa nandeha nandamina izy izany ko. Mandamina inona? Nandamina ny sy mbola tiany e! Ka tsy izay? Ka tsy hoe nisy famaliana teo tamin'ny maraina? Iza indray no nitantaranao an'izany? Fa ny ankizy tato an-trano e! Toa ohatran'ny hoe tapohiny ny sambo. Voalohany indrindra aloha an, tsy nisy sambo nitapoha izany teo. I Lohanina sy anay ary tsy miaraka. Faharoa manarakarak'izany an, Resaka tsy fifankazahoan-teny fotsiny izany no nisy. Ka zay e! Mbola lasa nandamina any zay izy. Fa mama ve tsy mbola mahafantatra anareo vehivavy ihany hatramin'izao? Jereo ireny Noro. Tsy tana. Ny momba an'i Noro indray aloha dia tsy resaka hoe tsy fifankazahoan-teny no nahatonga an'izany, nahatonga azy lasa, fa ny fiverenanao tamin'i Alisoa, izay no nahatonga anazy nandeha. Fa iza no niteny fa mifamerina moa izay sy Alisoa? Izao an, tsy fantatro izay ataonareo any ambadimbadika any, tsy haiko. Fa ny hita amin'ny masoko aloha ny anah no fantatro. Mama, efa ho ela. Miresaka fotsiny izay fa tsisy miaraka izany. Eny ary e! Ataovy hoe izay. Ary hono hoa, maninona moa ianao no mbola tsy matory hatramin'izao? Za ange nandeha nidina naka rano fotsiny nidenako aty a. Dia gaga mahita anao eto. Fa ianao ka. Mbola manao inona eto moa izany ianao io? No tsy matory koa. Mbola miandry anay foana izany ianao? Tsy maintsy mody eo izy e. Mama, tsy maintsy mody eo ireo izy fa ndany ianao matory a. Sûr an'izany ianao? Olona tsy maintsy miasa ange izy rahampitso e. Olona mandeha miasa maraina iny. Io ianao dia hampijaly tena eo fotsiny. Ndana matory. Ka. Mama, miangavy re e. Andana matory. Ndana. Eny indray ary ako. Fa raha mila anao ianay a, tsy maintsy miantso foana fa matoa izy tsy mila anao a, dia mbola mandamina zavatra izy izay. Ndana matory. Eny. Zay mba misy fivoarana. Hitako. Merci. Tena marina anie izany e. Za nefa niteny tamin-dry Loana fa raha mandray andraikitra ndry an, dia vitan-dry daholo ny zava-drehetra. Fa tena menatra ange za ry maman e! Hatramin'izao aho mbola menatra. Ny amin'inona? Fa le tamin'ny marainako? Maman koa zany tsy mihaino ny zavatra tantaraiko mihitsy ve e? Nihaino an-dry aho. Fa ndry anie miaro ny sezan-dry e! Seza? Tsy za ange ry maman no sipan'i anay e! I ndry. Ndry hoa! Tsy haiko hoe tsy mazava amin-dry mihitsy ve izany e? Ny maman koa izany. Lohanina. Mbola tsy teraka akory ndry dia efa ndry no tompon'io seza io. Ndry izany no tokony ho vadiny anay. Ntso. O ry maman a! Na ny mamany ary efa tsy miombon-kevitra amin'izany. Ie, satria mitapy. Adala dia normal raha niova hevitra izy taty aoriana. Fa za mbola salama saina tsara dia za miteny an-dry fa i ndry irery ihany no vadiny anay dia zay. Mazava amin-dry izany? Hum. Dia zao koa zao efa misy problème hozy ny anay sy zany sipany zany. Dia mila mi-fonce tsara ndry. Azon-dry? Mila ezaka ndry. Azon-dry ve zany e? Eny re maman. Bien. Ary andana amin'izay ndry matory dia eritrereto tsara ny zavatra tokony hataon-dry rahampitso. Zay aiza mihitsy indray io e? An? Mbola tsy lany anie ilay crédit-ako e. Tsy haiko tsara izany. Fa tena mila lera angaha ianao io an? Omeo anah izy. Bia, za aza avelavelanao mihitsy e, an! Fa omeo anah, omeo anah mbosa. Haiko, haiko tsara fa mody any aminao izy. Omeo anah fotsiny izy. Allô? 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 Monsieur le DG? Michaeline. Ça va ve ianao izany? Ohatran'ny hoe miady amin'ny téléphone izany. Mahagaga, za koa ary mba gaga an! Fa tsy mandeha hono e! Tsy misy réseau ve? Tsy haiko, tsy fantatro, tsy fantatro, nandeha tsara izy teo an! Tampotampoka eo nisafotofoto teo ilay izy dia tapaka ilay appel, tsy haiko e! Tsy haiko, tsy haiko, tsy fantatro, tsy fantatro mihitsy ilay izy. Andao aloha mipetraka fa ohatran'ny fandrika be ange ianao izany e! Andao sady jerentsika izany téléphone izany. Oromiando a! Mba mifohaza hoa ianao teo fandroana izay miteny an'izay a! Aza atao miteny an'izay fanintelony intsony aho. Ka zany hoe maman tsy nahita tory mihitsy alina e. Ny jiro aza alina tapaka aloha be ko tsy nahita tory ahoana? Sa laozana nilalao telephone tao fotsiny indray? Le telephone koa ary la recharge dia tsy mikitika an'ilay izy mihitsy ako. Ankoatran'ilay moka menomenona be iny dia le le misy fahoriana atsy ambadika atsy tena tsy nahita tory mihitsy aho. Aiza ve ry maman-ko? Mihira mifandimby mihira foana ry zareo. Sady tsy mba misy pause mihitsy. Mety mahery be koa angamba ny kafe nomen'ilay tompon'andro tao ka. Tsisy kafe mahery izany aty e. Ny aty aza dabofana rano daholo ny zava-drehetra mba ho ampy anisan'ny olona. Dia ohatr'izany foana ve izany isak'alina? Zaiko! Mandra-pahalevona ny maty aloha dia izay. Izany ny fiainana ety. Ankoatran'izay moa ny tabataba sy ny ady lava isan-tokantrano. Tena zara natory mihitsy alina ka. Tena izao maraina izao aho izany vao te hatory be. Ka izay aloha no misy ry Miando a! Dia izay aloha ny iainana. Fa mifohaza ho andry teo fa tsika anie handeha e! Fa ho aiza koa moa tsika? Ho any amin'ny dadako. Efa omaly anie izaho no niteny an-dry an'izany e! Marina. Tsisy akanjo anaovana mihitsy koa anie izaho e, tsisy akanjo madio mihitsy. Fa tsisy akanjo ahoana koa? Efa hatramin'ny omaly izany no tokony nomanin-dry. Aleo aloha za andeha hisasa dia izay hitako ao fotsiny anaovako avy eo e. Ary malakilaky e! Dia rehefa mifoha dia mba avalomy ampirimo ireo lamba ireo fa tsy mitsangana tonga dia mirifatra ohatry ny omby fotsiny. Karaha mantsy inona mandodona be ko. Oadray! Vehivavy anie ny tena ry Miando e! Tsy maintsy atao daholo izany zavatra rehetra rehetra izany. Efa lasa makamo koa ity fa lasa fetsy ilay Delphine marina a! Tsy nampoiziko. Izy iny ange averiko fahanandra e! Izao lasa za daholo no manao ny asany. Salama Madama be. Manao ahoana ankehitriny Liliane? Atao eto ihany ny sakafo Madama be sa ateriko any amin'ny salle à manger? Hum, aleo aho eto ihany mihinana ka. Ary aiza Delphine? Delphine? Raha i, raha izy anie izao no teo amin'ny toeran-dry dia tsy niaro an-dry ohatr'izany izy. Madama be kosa e! Aiza kosa e? Ah! Ka marina izany ko! Fa tsy fantatro mihitsy aloha izay olanareo roa ireto e! Ary za koa aloha tsy te hiditra. Rehefa mifanindringo-bolo ihany nareo roa izay aho vao miditra. Ary aiza izy hoa? Humm, mbola matory izy madama. Tsy mahagaga. Dia malakilaky ndry fa maika ho tohanako any amin'ny varavaran'ny douche. Tena malapalahelo mihitsy tsika maman e. Tena fahoriana mihitsy hatramin'ity douche ity ary tsy misy hidina. Ka izay no mahatonga ahy mitady hevitra hialantsika aty haingana e. Sady ny fiainana aty anie ry Miano tsy vitan'ny fahasahiranana fa na insécurité aza tena mampatahotra e. Taloha tsika tsy mba nisy orin'inona mihitsy ko. Miantso an'i Delphine sy Liliane fotsiny dia vita daholo izao zavatra rehetra rehetra izao. Hum. Ataovy farany ndry ny henoko manonona an'izay anarana izay. Tadidio fa olona tsy tia antsika ireny, dikan'izay fahavalontsika. Ka mba sambatra ihany ve tsika tany e? Ohatr'izao izao efa vita ny sakafo maraina dia mihinana fotsiny sisa. Ka na sambatra na tsy sambatra, rehefa tsy laiko miresaka dia tsy miresaka e! Dia ny atao atao dia malaky ndry! Ndao handeha! Ary manina moa za raha ato an-trano ihany no manao douche e? Asiana koveta fotsiny eo dia ariana any an-tokotany ilay rano rehefa avy eo. Amin'izay koa tsisy matahorana misy mitsikilo sady tsisy atahorana misy manolana. Fa ndry ity ve mba olona misaina sa tsy misaina e? Zany ve dia mety amin-dry? Vavy lehibe io ndry ko andeha hisasa ao anaty koveta? Ka mankaleo ilay fahantranako. Zao an! Raha miheno izay tenenin'i maman ndry an, dia manaraka tsara sy mankatò an, dia miala ato tsika. Zay no lazaiko an-dry hoe malaky ndry. Ataoko izany an! Ze mahaingana ndry atao e! Dia haingankaingana ndry! Fa misy fleur vonjena koa ve nefa e? Efa maika hiala ato anatin'izao fahantrana izao aho retsy a! Zay, malakilaky ndry! Miala maman. Ary tsy mazoto manko madame izany a! Tena mihidy mihitsy akia ny vavoniko a! Asa na. Na ahoana? Efa nody teo ihany ve ianay omaly? Ary toy ny iza ndry fotsiny ahy e! Ohatran'ny hoe film efa nandeha ve? Ha? N'inona izany? Le za le miasa saina e, amin'ny anay. Efa mahazatra ve? Ohatran'ny hoe film efa mandeha izany foana. Haa ka! Ka inona ary no iza ndry? Tsy izaho mihitsy no tato an-tsaiko. Fa inona hono? Efa ao amin'ny efitranony ao i Monsieur kely. Hay! Hay nody ihany izy izany? Ie, nody izy ka. Nody izy fa izany hoe. Izany hoe inona? Mbola matory Monsieur kely. Mbola matory e! Tena sûr an'izany ve ndry? Ie. Dia mbola andeha hividy gazety koa avy eo izany. Oay, nody kay monsieur kely. Aleo mivoaka tato sao dia hanahirana. Ohatran'ny tsy mademoiselle mbola tiana an! Tena tsy mademoiselle mbola tiana le teo. Mody ataoko tsy fantatra rangaha. Aleo ny asako ny ataoko. Ah. Bonjour. Bonjour. Mandroso nareo mianaka. Mipetrapetraha reto. Misaotra e. Natahotra aho hoe sao dia adinonareo ilay fotoanantsika androany. Amin'ny fomba ahoana moa lesy ny hanadinoanay an'izao zava-dehibe anie izao e? Fa inona maman no zava-dehibe? Izao ko, izao fihaonan'ny famille famille kelintsika izao e! Zava-dehibe izao. Sa ahoana i Hasina? Izany mihitsy. Tena faly ery aho izany. Fa zava-dehibe izany ve tsy hoe zavatra ngeza be e? Hitan-dry izao fihaonantsika izao a! Ndry a! Maman a! Za a! Tena ngôza be mihitsy! Ianao marina, raha za irery dia kely. Fa zao e! Ahoana izany ny programme-ntsika androany? Handehandeha hivoaka any sa mipetrapetraka ato an-trano no tianareo? Aleo lesy mijanona eto ah! Sady mba manararaotra mi-passer temps miaraka kely tsika telo e! Mijerijery film dia miresadresaka sy misakafo izany tsika telo. Maninona moa? Tsy maninona izany. Sady betsaka koa anie ny resaka azo resahana mandritra an'izay fotoana ela be izay e. Aty amin'ny Dada Hasina izany misy douche midy e! Douche? Douche midy? Douche midy ahoana e? Izany lesy fa hitanao ilay douche ary amin'ilay trano ipetrahanay ary iny. Sady any ivelan'ny trano tsy vitan'izany an! Fa le varavarana totohanana vao mety mihidy, tena sahirana mihitsy rehefa hisasa e! Fijaliana ankoatran'izay moa mangony fotsiny. Mampalahelo koa nareo zany e! Ny aty amin'i dada indray akia a, sady ato an-trano ny douche no mihidy tsara, milamina be. Hay! Tokony taty zany izay vao nisasa. Maninona raha rehefa manahirana ny any an-tokotany dia atao ao an-trano dia mampiasa siô dia mampiasa koveta. Inona? Ny hanasivanay ny tongotray aza izao rehefa tena manahirana. Trano kely anie izany ndry Hasina e! Ko mbola asianao koveta ahoana? Kitako tsy mety kosa aloha eny am-pandriana e. Fa zao ry reto a, na hoe hiresadresaka fotsiny ara dia aleo asiana zava-pisotro ihany sa ahoana? Hahandro katsaka angaha Dada Yas e? Fa angaha zany no tian-dry hohanina zao? Nahita katsaka aho teo fa tsy haiko hoe efa masaka sa tsia. Hay ve e! An'i Koky io a! Hitan-dry, lomana rano ohatr'izao izy dia avy eo izao vao omena an'azy. Hay ve e! Averiko fa hoe ho an'ny olona ary. Aleo aloha za hanao rano mafana hanaovantsika cacao fa ohatran'ny mangatsiaka izany andro izany, sa ahoana? Mety mihitsy izany ka. Inona re ty natao lahy ry anay e? Dia tena tsy azo antoka mihitsy izany ialahy ity an! Kaliana. Kaliana amin'izay. Fa loza inona indray ary ity? Hum. Dia ahoana izany izao? Dia inona no atao? Tonga dia ilay cliché be mihitsy ity. Patron secrétaire. Geny e. Tsy secrétaire ko moa izany izy fa commercial. Fa tsy any nge le olana akory anay e. Sémantique izany. Patron sy mpiasa izany tokony tsy hiaraka mihitsiny. Hum, bon. Dia inona no tokony atao izany izao? Fandefasana azy hiala tato sy ny sisa. Adala mihitsy ialahy ity ka. Shh. Fa tena misakafo be ry mama hoe akoho teo a! Tamin'izaho ilay niditra teo dia nahita akoho nihinana anandrano be. Dia izao indray Dada Hasina miteny hoe mbola an'azy ihany hono ireo ireo katsaka ireo. Ka Dada miompy akoho dia tsy maintsy manome sakafo an'ireo. Fa raha vao tsy manome sakafo an'ireo izy dia maty ireo. Raha maman koa izany ny akoho an'i Dada dia omeny sakafo sy voakarakara foana. Hum, aza mitapitapy eo re ry Miando a. Fa izany eo ihany fa izaho aloha maman matahotra an'ireo akoho ireo a. Tsy azoko. Akoho ve dia atahorana ry Miando a? Tsy maninona izany ireo. Alaiko namana ihany aloha dia hitako eo hoe atahorako ve sa tsia. Shh! Mipetra tsara aloha ndry fa aza manao lava maso erak'io. Ahoana marina moa izany fa tena hoe tanteraka izany ny plan an'i maman dia mipetraka aty tsika. Shh! Maninona ary ianao mitabataba ohatr'izany? Vavan-dry io ihany efa mampidi-kizo antsika. Mba moramora rehefa miteny. Sady tsy hitako hoe inona moa ny olan-dry amin'izany. Ka tsy maintsy hiaraka amin'ireo akora foana izany, nefa izaho matahotra. Fa ndry nga hiaraka hatory amin'ireo an? Sa hihinana ny hanin-dry koa ireo? Ka tsy maintsy mahita an'ireo foana izany rehefa mandeha ao ambadika ao. Ka inona ary no tian-dry e? An? Hipetraka ary amin'ny trano be korontana sy be tabataba ary hiafiafy any foana ve? Isaky ny hanao zavatra dia ferinaina foana. Aleoko kosa aloha aty e! Fa rehefa mipetraka ato aho an, dia hidiako any an-tokotany ireo akoho ireo dia izaho ato. Dia rehefa any an-tokotany indray aho dia zareo no hidiako ato an-trano. Bonjour monsieur DG. Bonjour Kaline. Ohatran'ahy avy ianao izany? Hum? Menatra ko. Sa efa samy olon-dehibe dia tsy isan-kenatra? Tsoriko aloha fa tena tsy mpanao an'izao mihitsy aho e. Eny e, tena tsy fanaoko ireny e. Izay no tena marina. Asa na azon'i monsieur DG ny tiako tenenina. Afaka. Izay mihitsy ange mahafinaritra an'ity monsieur DG ity e. Manamora fiainana. Kalina. Ahoana izay monsieur DG? Sao ndry hanao douche aloha dia avy eo tsika miresaka. Mety izany ka. Shh! Aza mirediredy eo re ry Mianto a! Sady mangina fa hihaino ny dadan-dry eo indray izany vavan-dry izany. Handrava ny efa efa eo. Tsy ratsy anie izany e! Izy ary faly be mahita antsika ko! Mety faly be koa izy izany raha hoe te hipetraka aty tsika. Shh! Tsy ohatr'izany ilay izy Mianto a! Tsy ohatr'izany! Ka ny plan maman compliqué be. Henoin-dry tsara aho. Rehefa te hipetraka tsara amina toerana iray ndry a, dia mila tafiditra tsara aloha zay vao mipetraka fa tsy eo ambaravarana ndry dia vita tokony. Mora voatsoka amin'izany ndry. Voatsokan'ny rivotra eny ambaravarana ve zany maman sa hoe voatsokan'ny inona? Mora tafiala re ry Mianto a! Tadidio fa ny eo akaikin'ny varavarana ihany no miala aloha. Fa ny olona efa tafiditra tsara mahazo toerana tsara. Za ve dia tsy mazava e? Sao dia tsy hijanona eto izany tsika sy maman fa hiakatra any ambony. Ka zay hoa, mila manaraka tsara izay teneniko fotsiny ndry. Manaraka ny toro hevitro tsara raha te ho tafakatra any ambony any. Ohatran'izany Dada Yasina e! Dia rehefa heno manantona ohatr'izany ny olona dia to dia mba mangina ny vava. Fa sao dia tsy hainao maman. Chut! Manahoana aloha ny fianaran-dry e? Manahoana ny any am-pianaran-dry any? An? Toa tsy valian-dry akory e! Tena hiresaka ny any am-pianarana mihitsy ve tsika? Tena ohatran'izany ao Dada Yasina. Ka izay ny antony nanontaniako ny any am-pianarana an-dry. Maty-dresaka. Hay dia avadiko indray ny resaka, izany hoa Dada Yasina a! Mianto a! Bonjour. Bonjour. Eny akia vaovao ndry. Tena manam-baovao mihitsy aho ka. Izay tsy nendrasako akia. Petrapetra. Saotra. Euh, jus sa thé sa café? Ah, ok izao fa aza misahirana re a. Ok izao fa misaotra. Eny ary. Mena ndry ary za e. Manahoana ny fandehanao? Fivoarana. Lalina ka! Tena kinga be mihitsy ilay candidat anao a! Ka izay no nangalako azy ka. Tsara potentiel. Fa ahoana hono? Efa. Ka zao. Omaly hariva izy nandefa sms anah hoe efa tafiaraka matory sahady hono izy sy monsieur le DG. Ko raha tsy inona ko. Tena marina e! Kna za ra saika tsy nino. Fa amin'izao tsika miresaka izao zao a, tokony mbola miaraka any reo. Miaraka amin'ny anay ve? Eny hoa, tena kinga kely. Tsara izany. Tena tsara be mihitsy. Efa afaka miakatra amin'ny dingana ambonimbony amin'izay izany tsika? Mazava ho azy. Tena tsara izany. Fa tsy izany ho'a Madame Karena fa ahoana re izany no hitenenako azy e? Fa misy inona? Humm. Tsy izany fa haiko tsara hoe tena mbola lavidavitra ny tanjona mbola hotratrarintsika an. Tena haiko tsara mihitsy fa saingy. Fa misy inona akia? Tena manahirana anah koa ny hilazanao an'ilay izy fa tsy maintsy holazaiko ihany nefa. Fa misy inona e? Momba ny inona? Tsy izany re Madame Karena fa za io tena misedra olana kely amin'izao a. Tsy hoe akory tsy mahandry tatana aho na hoe ahoana fa tena sao dia mba misy raisina kely re Madame Karena aloha mba ho famonjena fa tena sahirana be mihitsy izahay amin'izao. Monsieur DG ô! An? Iza mba isan'ny voalohany azoko ampiasaina? Izay ampiasainao i Kalina mety daholo e. D'accord. Nea. Salama tompoko ô. Fa. Manao ahoana Madame Catherine? Fa ahoana izao ry anay? Sy Maminette, aleo aleo aloha dia avy eo miresaka fa fa aleo dia avy eo tsika miresaka aloha. Ahoana izao e? Ndeha hiverina hanao douche aho izany an. Malaky Kalina a! Ndao ndao Maminette, ndao aloha dia avy eo miresaka fa. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Amino ya no zanu love Baby I'm falling in love Androsa faza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tsy avelako misy mikitika ianao Za anao, ianao nenahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.